Dia manao antso avo, ndao tsika hiara-hiasa, ndao hifanohana. Aza mifanaratsy, mifanilikilika, manahaka ahy manokana dia vonona hiara-miasa amin'olona rehetra aho, na iza, na i Ravalo, na i Andry, na Hery, rehefa vonona hampandroso izao firenenantsika izao dia vonona hiara-hiasa. Ny ahy izany fiaraha-miasa no tena zava-dehibe amiko ary tanana hifanome soroka hiara-hilanja. Izay no tena zava-dehibe fa tsy hifanaratsy, tsy hifanenjika izany. Ndao hiara-hiasa hampandroso ny firenenantsika ary izay no tanjoko ary na iza na iza mitady te hiara-hiasa amiko dia vonona handeha hiara-hiasa hiaraka aminy ka ndao hifanome tanana, ndao hifanohana fa aza mitsikera le hoe maty velona, maty velona zany hoe tsisy dikany izany. Amiko aloha tsy dia tena important maty velona, maty velona zany fa ny tena zava-dehibe dia ny hamonjena izao firenenantsika izao ka ndao tsika hiara-hiasa, ndao hifanohana, hifanome tanana hanavotana izao firenena izao ka matoky ny fahendrenao fa vonona tsika hiara-hiasa ka Mankasitraka anao mialoha, misaotra tompoko.